Efa raikitra ao ny adihevitra sao dia tara a! Hoe inona no tsara vidiana le lerigo lerigo vita sinoa sy le laser reny sa le arendrina taratasy dia hoe mba manjifa ny vita gasy. Iza no miteny anareo fa vita gasy reny? Ao Behoririka ny grossiste reny sinoa manao an'ireny fa ny gasy no mivarotra anazy efa vita efa vita sinoa. Ny kaopy gasy efa vita sinoa, ny goailaka efa vita sinoa, ny malabara efa vita sinoa. Ry tanindrazanay malala io, efa kely sisa dia ho vadiko zareo teny sinoa io. Efa ho vita sinoa io, zavatra iray ihany no vita gasy ao Madagasikara. Ny mamadika volamena 36 kilao ho lasa 22 korotamby. Maninona raha mba hafenoina 14? Nga tsy nahita koro, teny Isotry misy mivarotra korotamby be dia be, maninona tsy mba fenoinareo 36 ilay izy rehefa avadika korotamby ihany? Ny mamoaka volamena 73 kilao avy eo Ivato tsy misy mahita fa tonga any amin'ny firenena hafa vao misy mahita, izany tsy vitan'ny sinoa, gasy no mahavita an'izany. Eny e, gasy moa izany fa sinoa na karana mibaiko azy avy any fa gasy no mamoaka anazy eo. Ka raha ohatra tena tia tanindrazana aza miasa saina amin'ity hoe arendrina vita gasy sa vita sinoa ity fa andao aloha hiaraka hirona himenomenona amin'itony zavatra avoaka tsisy miteny itony. Hay moa tsika kristiana tokony tsy miteny an'izany fa tokony mitsodrano. Mitsodrano anareo aho androany ho anareo izay manapa-kevitra hitondra volamena anaty lava-botona. Hisosa tsy mila lubrifiant anie izany. Raiso.